Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 16 jona 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 17 jona 2026 amin'ny 6 ora maraina. Domanana azo vahana avaratrazana amin'ny tendrony avaratra atsinanana sy ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy. Vinavinaina hatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra manomboka anio alatsinainy 15 jona hatramin'ny rahampitso talata 16 jona ny eo Vohemar hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, rahampitso talata 16 jona kosa ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Maneho fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Vohemar hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, miloko mavo, Mahajanga hatrany Analalava. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, an'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onjo, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any avaratr'i Vohemar, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjo 2,5 metatra, hiaina miandalana mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, indrindra ny alina, an'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa manomboka ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Hadino-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahalana na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjo 1,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahoana amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby, ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho taona adin'ny mpanonja ranomasina, hanonja be indraindray. Haavon'ny onja hahatratra 1 hatramin'ny 1,5 metatra ny any amin'ny tendrony avaratra, ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.